Vaovao maraina eto amin'ny radio Antsiva, isaky ny fitoera soifany ny alatsinainy hatramin'ny zoma. Eo amin'ny lafiny ny tontolo iainana, ny 300 ny entona managedra na ny gaza effet de serre ihany no avy aty Afrika. Kanefa isika aty amin'ny firenena afrikana no mizaka ny vokatra izany, mizaka ny voka-dratsiny io. Fa any Toamasina dia tany mirefy 50 hektara izay efa misy tanàna nandritra ny 30 taona no misy maka ankeriny any Toamasina. Mianto aloha izany ny fampiarana ny saika anaovana ny fandrodanana trano tao anatiny ny herinandro teo iny. Fa iompana amin'ny resaka sosialim-bahoaka kosa ny ampahany betsaka amin'ny volam-panjakana ampiasaina amin'ny taona ho avy, hony voalaza amin'ny volavolan-dalàna amin'ny tetim-bolam-panjakana 2020. Zoma fa 15 ny volana novambra taona 2020 miaraba tompoko lasy tompoko vavy manasanareo izahay anaraka ny vaovao hatramin'ny farany eto amin'ny radio Antsiva atolotry ny Njakandriana Vonisoa Keninany no etsy amin'ny lafiny teknika. Anomboantsika ny fotoana dia fanairana ihany ho amin'ny fiparitahan'ny valanaretina COVID-19 misy eto amintsika ankehitriny satria lasa mandrimandry manana aretina isika amin'izao fotoana izao. Efa misy ny faritra vo ankehitriny ny tany Morondava no nalaza tamin'ny faran'ny herinandro fa ho an'ny vakinakaratra dia nahitana tranga na tsy nisy filazana ofisialy aza. Ny any amin'ny faritra Matsiatra ambony dia ny governoran'ny faritra Matsiatra ambony no nanao ny filazana omaly amin'ny fisiana tranga ary misy ny fitsaboana atao amin'ireo marary any amin'ny hôpitaly amin'ny valana aretina COVID-19 ihany io, ary misy kosa ireo mitsabo tena any an-tranony. Ny any amin'ireo faritra hafa izay tsy voatonona dia efa misy tranga tahaka izany. Ho an'ny eto amintsika ihany koa eto Antananarivo sy ny toerana manodidina dia misy tranga matetika ka mila mailo isika satria rehefa mandeha amin'ny fiainana andavanandro isika rehetra dia tsy dia mivakilo loatra amin'ny resaka fepetra ara-pahasalamana. Ny fepetra fototra sy ny mora indrindra dia tsy miala amin'ny fanaovana kasobosa sy ny fanasana tanana matetika na tsy dia mifampitakosona loatra na mifanakaiky loatra amin'izay eo akaiky na amin'ireo izay miaraka amin'nyresaka sy ny tahaka izany. Izay izany a no tsara ho fantatra momba azy ity. Ny filan-kevitry ny ministra izay nivoaka omaly dia nandray fanapaha-kevitra fa manomboka ny sabotsy izao, misabotsy 17 ny volana novambra. Izay izany dia misy ny fampetoana ny sidina mampitohy amin'ny nosy Maurice sy Madagasikara mba ho fiarovana ny fianakaviana ity valana aretina ity. Ny any Maurice mamelo mafy
ny valana aretina COVID amin'ilay endrika vaovao ilay antsoina hoe delta, ilay delta izay ratsy indrindra ihany koa amin'n'ity karazana COVID-19 ity ary izay no karazany misy amin'izao fotoana izao. Dia manaitra antsika rehetra izany ho an'ny sambatan'olona mba samy omailo sy hitandri tena manoloana amin'izany valana aretina izany. Eo amin'ny lafiny volam-panjakana, iompana amin'ny fanarenana ny sosialim-bahoaka ny tetibolina ho amin'ny taona 2022 raha ny fanazavana ny tenin'ny ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bola nandritra ny fanolorana ny volavolan-dalàna momba ny tetibolam-panjakana taona 2022 teny amin'ny anteny miaram-pirenena omaly. Isan'izany ny fijerena manokana ny tsy fanjarin-tsakafo sy ny ahitany any amin'ny faritra atsimon'ny nosy. Teo ihany koa ny fampitomboana ny vola natokana ho an'ny andrim-panjakana anteny miaram-pirenena. Eo amin'ny sosialim-bahoaka ohatra 57 miliara mahery ho amin'izay sosialim-bahoaka izay, 200 miliara zany ho an'ny fanafarana PPN eto amintsika amin'ny taona ho avy io. Ny ampahany fanazavan'ny ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bola Ramatoa Rindra Hasimbelo Rabarineri Narson fandraisam-peoan'ny fahaleajaniany. Ny fototra miray amin'ny finara sosiala sy ara-toekarena anatiny ity volavolan-dalàna ity. Voalohany dia ny fahatapelany amin'ny alara-pahasalamana tamin'ny volana septambra ity taona 2022 ity a, izay mamelona indray ny fanantenana ireo vokon'ny toekarena amin'ny alalan'ny fiverenany ireo sehatra samaro, ny fisokafany fizahantany, ny fanatanterahana ireo tetika samaro toy ny fanamboaran-dalana, ny fanatsarana ny sehatry ny angovo, ny tetikasa ho fanomanana ireo indostri malagasy sy ny sisa sy ny sisa izay mbola hitantsika amin'ny fanazavana ho avy eo. Anisan'ny omena ny ity volavolan-dalàna ity ihany koa ny fitsinjovana manokana ireo faritra atsimon'ny nosy izay misedra ny fanjakan-tsakafo na ny kerea nandritry ny taona maro ny fanesy ka izahantsika hitondrana vahaolana ao anatin'ny tetibolam-panjakana taona manaraka. Ny fanomezana ireo fanavaozana efa natomboka indrindra ny fidirana tsikelikely amin'ny ahitao arakazindrindra eo anivon'ny ministeri satsokazony dia anamarika ihany koa ny taona 2022. Mampiavaka manokana ity volavolan-dalàna ity a ny fanomezam-baja bebe kokoa ny sehatra sosialy mba ho fanohanana ireo mbola hiarany vokadratsy ny valanaretina COVID-19. Izao kosa ny endriky ny fizarany reto avy ny fototra miray amin'ny finara sosiala sy ara-toekarena anatiny ity volavolan-dalàna ity. Voalohany dia ny fahatapelany amin'ny alara-pahasalamana tamin'ny volana septambra ity taona 2022 ity a, izay mamelona indray ny fanantenana ireo vokon'ny toekarena amin'ny alalan'ny fiverenany ireo sehatra samaro, ny fisokafany fizahantany, ny fanatanterahana ireo tetika samaro toy ny fanamboaran-dalana, ny fanatsarana ny sehatry ny angovo, ny tetikasa ho fanomanana ireo indostri malagasy sy ny sisa sy ny sisa izay mbola hitantsika amin'ny fanazavana ho avy eo. Ankoatrany izay dia ampitomboana ihany koa ny tetibola natokana ho an'ny fanabeazana indrindra momba ny vatsim-pianarana eny amin'ny oniversite fanazavany ny ministra. Raha 345 miliara ariary ny totalan'ny tetibola ny sehatra sosialy tamin'ny taona 2022 a, tafiditra anatin'izany sehatry ny fanabeazana, ny fahasalamana, ny mponina ara-drano dia ao anatiny ity volavolan-dalàna aroso amintsika eto ity dia natotaly 713 miliara ariary izany, izany hoe miainga eo amin'ny 345 tsika tonga teo amin'ny 713 miliara ariary. Raha zaraina amintsika koa ireo sehatry ny fampianarana misy ny fampianarana teknika dia miainga teo amin'ny 156 miliara ny fitambarana tamin'ny taona 2022 ary 177 miliara kosa izy a amin'ny taona 2023. Dia raha antsika mahita moa sy mandreha milana maro a izay atrehan'ny ministera fampianarana ambony a ambony amin'ny resaka ombin'ny vatsim-pianarana ka ao anatiny ity volavolan-dalàna mikasika ny tetibolam-panjakana taona 2022 ity a, dia eo amin'izay lafiny resaka vatsim-pianarana izay a dia miakatra sivy amby dimampolo sy
Misy koa ireo fepetra manokana noraisina ho an'ny tetim-pilam-panjakana toy ny fijerena ny orinasa jirama sy ny fanafarana an'ireo entana ilain'ny mponina amin'ny fiainana andavanandro fanazavana ramatoa ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bola. Ireto manaraka ireto kosa dia azo lazaina hoe fepetra manokana ao anatin'ity volavolana dia tetim-pola taona soariva voalohany dia mitazomina tsy loatra ny fasantatonaiariary ny vola fanampiana ho an'ny jirama ary vatafototra ao anatin'izay a ny consommation ny anisan'ny hitantsika efa andresapiko eo ihany koa moa ny recrutement marobe amin'ny taona roa amby roapolo sy roa arivo misy 22914 ny poste budgetaire vaovao amin'ny taona roa amby roapolo sy roa arivo ka ny 20791 amin'izay a dia hitantsika ao amin'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka, ao amin'ny ministeran'ny fahasalaman-bahoaka, ao amin'ny ministeran'ny fitsarana ary ao amin'ny ministeran'ny fampianarana. Ahitantsika ihany koa vola mitetina 200 miliardy ariary izay entina anaovana garantia ny importation na PPN. Ny antony mahatonga antsika manafatra PPN maro moa dia mba hahafahana mame ny fiakaran'ny vidina PPN dia ity tetim-pola roa amby roapolo sy roa arivo ity izany no mitondra izay vaaolan'izay eo amin'ny lafiny PPN. Ary mesure spéciale farana dia mahakasika ny nouveau projet d'émergence. Ireo sorabola hafa tsara ho fantatra ihany koa amin'ireo sehatrasam-panjakana isan-tsokajiny na antsoina hoe par secteur izany. Ny sosialim-bahoaka efa voalaza teo fa 13.7 miliara ariary no natokana ho amin'izany fanazavany ny ministra. Toy izao kosa ny endriky ny fizarany depense arakaraky ny secteur. Ho any amin'ny 2022 dia valo ambin'ny folo isan-jaton'ny vola ampiasaintsika dia ho an'ny secteur administratif. Ho an'ny secteur sécurité sy administration du territoire dia efatra ambin'ny folo isan-jato ny total be an'ny tetim-polantsika no atokantsika amin'izany. Ny secteur productif kosa dia ambin'ny folo isan-jato, ny secteur infrastructure dia telo ambin'ny folo isan-jato ary secteur social la efa teneko teo hoe ino moa izany no mbola arantsika amin'ity taona roa amby roapolo sy roa arivo ity dia io any mitana ny ampahanybe indrindra ao anatin'ny budget telo amby telopolo isan-jato ny telopolantsika amin'ny taona roa amby roapolo sy roa arivo. Misy teboka vitsivitsy mbola nametrahan'ireo avy amin'ny sekoly tsy miankina fanamariana ny fampiasana ny PSE, izany hoe miditra amin'ny resaka fanabiazana isika. Ankoatra ny fotodrafitrasa dia nasian'izy ireo resaka ny ao anatin'ny drafitra momba ny fampianarana. Andriamatoa Selin Rakotomalala avy amin'ny sekoly Miatena no mitondra fanazavana tahaka izao amin'ny fanadihadiany ompinandrianina Barjona. Ny teny eto mampianatra raha le PSE dia nitaona faharoa vo mahazo ny teny pirenena va iny, nefa fantatrareo aty aminay privé fa noho ny farany tatsainny ankizy dia efa ampitenenina teny vahiny izy. Zay le zavatra misy, dia efa nilaza hoe mba tsy dia mety loatra kosa io zavatra io. Faharoa dia ny ataontsika hoe système éducatif ny rafim-panabiazana. Le rafim-panabiazana zany dia hoe sivy taona tsy miato ary zaraina intelo ao anatin'le sivy taona tsy miato iny, telotelo zany a le izy. Dia izay zavatra izy zany a fantatra aloha zany mitetika raha Betsofo ao anatiny fa avy atrany zay dia manafoana ny sope e. Nefan'izany raha jerentsika ny faripiainan'ny malagasy amin'izao fotoana izao a fa vitsy any ny olona vita sivy taona zany raha ny fampianarany noho ny fahantrana misy amintsika. Dia aloha mba hitsinjovina ihany a fa inona moa no naharatsy an'le nisy teo aloha. Ary raha ohatra atao le sivy taona dia hitanareo fa raha avy avy atrany ilay antsoina hoe éducation secondaire du premier cycle, dia fangaro ary amin'ny éducation fondamentale zay zavatra ray
Eu zany mampisalasala anay hoe rehefa taona fahenina zany ilaka izy dia ohatra ny ahoana ny fomba fampianarana azy. Mpampianatra tokana ohatra ny letary amin'ny fototra ve sa mba parmatera hoe prof d'anglais, prof de maths, sisa dia efa mpisavorovoro be le zavatra. Izay zany a fa telo ny fototra avitrasa. Ny akamaroan'ny sekolinay zany a le manao primaire dia efitrano dimy misy, nefa raha terenao izy anao an'le sivy taona tsy maintsy mamorona trano efatra amboniny izy zany. Aiza nefa n'izy nahita vola amin'izany zavatra zany? Ny momba ny fanofanana andreo mpampianatra ihany koa manoloana andreo programma vaovao dia tokony atao mazava mba tsy ho lasa fanandramana fotsiny ihany. Ho ihany Andriamatoa Selin Rakotomalala manazava toy izao: anao reforma ny fanjakana. Ilay reforma zany a dia eo amin'ilay taranja ampianarina. Tsy maninona mihitsy rehefa hoe zavatra tiana ka hifanaraka amin'ny zavatra takiny izao tontolo izao. Tsy olana aminay zany mba ikilazana hoe zay tsy te handroso mihitsy. Fa ao anatin'ilay reforma dia apetraka ilay izy hoe misy taranja vaovao, ohatra monde du travail. Horisana any amin'ny mpianatra firy taona zany monde du travail zany? Raha ile bebe izy efa ho litiatiasa dia metimety nefa fa any amin'ny education fondamentale zany dia fa azo resana. Tsy maninona no miresaka an'izany zavatra zany. Eo ihany koa ny antsoina hoe approche pédagogique. Ny tatatata mihitsy hoe ray amin'ny université any Cambridge zay dia anao ny antsoina hoe abra. Fatramin'izay ny nanao ny PPO zahay ary nahitana ivokatra dia tadiavina ho foanana tanteraka izany zavatra zany. Ary ny mampalahelo amin'izao fotoana izao dia ao anatin'ny titonti zany no an'ny education fondamentale dia taonana andrana année d'expérimentation indrindra ho an'ny T1, T4, T7. Ohatra ny anahirana amin'ny ecole privé ihany ny anao an'izany hoe année d'expérimentation ty satria olona mandoa volana eo anatin'le izavatra ao. Izany rehetrarehetra zany dia eo anatin'le reforma dia isy programma vaovao. Dia izay programma vaovao izay a mitaky fanofanana mpampianatra eo amin'ny lafiny fanatsarana ny tontolo iainana. Fa milohan'izay dia ny valanjavaboary ny parika Tsimbazaza dia ny fanaiky ny fanafoanana ny anomezana ny fitantanana ho an'ny groupe Karana, groupena orinasa Karana Axiana, ny sekretera jeneraly ny ministera ny fampianarana ambony sy ny mpampianatra mpikaroka ary ny solotena ny mpiasa natao omaly io. Izany hoe ny fanaiky ny fanafoanana ny anomezana nyity groupe fahiny ity ny fitantanana ny parka Tsimbazaza. Misy ny taratasy avolavola mpamindrana ny fitantanana amin'ny groupe Axiana izay efa navoaka ny ministera tamin'ny 5 volana novambra sy ny 12 volana novambra teo. Ny fanekeniny rehetra ny anafoanana izany dia manasony ny sekretera jeneraly ny ministera, ny filohan'ny kolezy ny mpampianatra, dia ny solotena ny mpiasan'ny parka ary koa ny tompony andraikitra eo anivon'ny ministera. Izany solotena avy eo amin'ireo mpiasa izay ny fifanarahana izay natao. Fa 300 ny tany entona mangeja hafanana no avoaka ny kontinanta afrikana ary aotra faingo aotra 500 amin'izany ihany no vokarina eto Madagasikara. Ny aty amin'ny firenena afrikana nefa ny tena mizaka ny vokadratsiny fiovan'ny toetrandro izay. Anisan'ny ady sisika nataon'ny anandritra ny COP 26 tany Glasgow araka izany ny mba andraisan'ireo firenena tena mpandoto ny tontolo iainana ny andraikitra tandrify azy amin'ny ampianana ny famokarana amin'izany entona mangeja hafanana izany, na ny gaz effet de serre moa izany izay midikany amin'ny tema malalaka amin'ny teny malagasy ny hoe entona mangeja hafanana. Ramatoa Baumiafy tsy vahinala ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovahin-jafy no miresaka amin'ny fandraisam-peo ny katiara andriary ny rina. Ny zava-dehibe ny fandinihan'ny firenena maro tao anatin'izany COP 26 izany dia ny fiatrehana sy ny fanalefahana ny fiovan'ny toetrandro, satria mazava be ny atsisika nataon'ny tamin'ny tantsimo izay misy an'i Madagasikara, fondrona telo ny misy antsika Madagasikara, dia rehefa mandeha toreny dia miady ho an'ny fondrona misy anao ianao fa tsy miady ho an'ny tenanao irery. Ny atsisika nataon'ireo fondrona misy antsika ireo dia ny filazana fa miatra manaina amin'ny tany tantsimo ny fiatraikan'ny fiovan'ny toetrandro, nefa ny tany tantsimo ny faran'izay
tsy tompona andraikitra indrindra ao anatin'izany. Nazava be ny taremarika navoakan'ny mpahay avy eo amin'ny GIEC na ny avy eo amin'ny fikambanan'ny firenena rehetra ao anatin'ny COP26 telo isanjaton'ny famokarana entina mangatsafanana ihany no avoakan'ny kontinanta afrikana iray manontolo, telo isanjato ary tsika eto Madagasikara ohatra fa ohatra 5% 0.05% izay no anjarantsika amin'ny resaka famokarana entina mangatsafanana izay mitarika ny fiovan'ny toetry ny andro. Ny zavatra tsy maintsy natao izany dia miady eo amin'ny iraisam-pirenena ho an'ireo izay mitondra an'izany 75% ny famokarana entina mangatsafanana izany mba hampiaina an'izany ary indrindra indrindra mba hamindoana tamberina izay andrasan'ny tany tatsimo. Eo ilay famatsinan'ny plan d'action antsika amin'ny adaptation au changement climatique na ny hoe ny drafitra nasionaly ho an'ny fiatrehan'ny Madagasikara. Vitantsika izany tsika ny firenena fahaenina na vitan'izany teto amin'izao tontolo izao ahafahana mampiseho reto daholo izany ny sehatra mila fanatsarana, mila politika, mila stratégie. Efa mipetraka izany rehetrarehetra izany netintsika tany a Glasgow tamin'ny COP26. Izay ny eo amin'ny iraisam-pirenena ary izay tsy azo adonoana ny mahazava-dehibe ny andraikitry ny firenena maro amin'ny fiovan'ny toetra. Ho an'ny eto Madagasikara dia ny fitandrona ny ala no tsy maintsy hirosoana. Laharam-pahamehana ihany koa ny fampiasana ny angovo madio toy ny fanazavany ny ministra. Voalohany indrindra tsy maintsy ataontsika izao dia ny resaka fitandrona n'ireo ala ireo ary io tonga dia azo lazaina hoe mifandray amin'ny zava-misy ankehitriny. Mbola mitohy ny fandorana ala, mbola mitohy ny tsy fahatsapan'ny Malagasy hoe io ala io no elo miaro an'i Madagasikara amin'ny fiatraikan'ny vatan'ny toetrandro ary ny zava-misy any atsimo dia tokony ahatsapantsika hoe zava-dozany miandra ity firenena ity raha mitohy ny famotehana ny alantsika. Izay izany ny voalohany. Ny zavatra faharoa dia manao ezaka koa tsika amin'ny resaka angovo. Nareo ny tenina tany filoham-pirenena tany a Glasgow na tsy andrasana amin'ny firenena toatsika aza ilay atténuation izany hoe ny fampihenanany entina mangatsafanana dia manao ezaka Madagasikara satria mahatsapa ho manana andraikitra ihany koa. Dia ny tenin'ny filoham-pirenena dia ny hoe tokony ahena ny fampiasan'ny Malagasy ny arina fandrehitra na charbon. Dia eo ny nametrahana an'ilay hoe mila atao maro be sy angakaingana ireo tetika asa famokarana angovo maintso sy madio sy azo avaozina. Ny resaka bioetanol izy, ny resaka biogaz izy, tsika koa nanao ny resaka butane teo. Maro be izany ireo azo lazaina hoe resaka angovo izay tsy maintsy ho ataontsika laharam-pahamehana manomboka izao. Ny manarak'izay ihany koa anisan'ny tsy maintsy ataontsika dia ny resaka tanàna, izany hoe be dia be ny tanàna ankehitriny. Ny atsimo izao ny resantsika hoe rakotry ny torapasika dia tsy maintsy manao an'ireny tetikasa ceinture vertueuse isika fa tsy azo adinoana koa fa be dia be ny tanàna izay miatrika ny fiakaran'ny avon'ny ranomasina toy ny nosy marobe izay anisan'ny ara-niady amin'ny Madagasikara, Maldive, Barbade sy ny sisy. Be dia be ny nosy efa voalaza fa afaka 15 taona dia anjavona tanteraka raha jerena ny carte du monde. Anaraka vaovao any Tomasina isika olana miresaka adi-tany satria tanàna ao anatina velara tany midadasika 50 hektara no tadiavina ho ravana manontolo satria misy milaza ho tompony dia tsy nanaiky ireo 50 taona andritry ny 30 taona. Mialohan'izay dia fanehokevitra hijoratrany amin'ny fametrahana ny fitoniana sy ny filaminana aminatin'izao ankatoky ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny taona 2020. Izao ny anivon'ny ministeran'ny fitsarana. Ny fitsarana dia tsy natao anenjehana an'ireo mpifaninana ara-politika fa ametraka kosa ny lalàna ao anatin'ny fahitsiana sy ny fahamarinana. Ilaina arak'izany ny fitandremany rehetra mba tsy hatongavana ao anatin'ny krizy vaovao. Ny ministry ny fitsarana Andriamatoa Imbika Irilaza fandraisam-peony Azatina Randrimisaina. Raha mahakasika ny fampandrosoana aloha dia tsy misy ny fampandrosoana sy ny fandrosoana raha tsy misy ny sécurité. Fa raha mahakasika ny fifidianana satria azadiny fa ifarana ny taona raika amin'ny 2020 hiditra sady tsika amin'izany hoe ane pré-électoral 2020. Eo izany ny ataontsika hoe somary mila mitandrina ny retrarehetra, mila mitandrina ny vahoaka, mila mitandrina ny mpitondra sy ny mpanohatra ny fitsarana indrindra indrindra satria ny fitsarana izany dia tsy natao anenjehana ny mpifaninana ara-politika.
fisika. Ny fitsarana dia atao ametraka ny lalàna anatin'ny fahamarinana. Ny tenanay raha mbola eto amin'izany fotoana izany dia mametraka an'izany fanamby ho an'ny vahoaka malagasy, satria dia rahantsika mahafantatra fa ny fanaovana fifidianana, ny fanajana ny demokrasia, ny fanaovana ny famindram-pahefana ao aorianan'ny fifidianana mangarahara sekeny rehetra, zay ny zava-dehibe. Misy adidy manandraikitra goavana misy ny fitsarana eo aloha, satria misy solotenanay voalany voateo any amin'ny CENI, izay ihany koa no mametraka an'ireny section de recensement matériel de vote na SRMV, izay ikirakira ny valim-pifidianana rehetra, ny fotony hitondra an'ireny procès verbaux ireny aty amin'ny CENI satria amin'ny HEC, ary ijery ihany koa mazava ho azy moa izany ny zavatra rehetra mifanaraka amin'izay, satria aza adino fa mety misy ihany koa mety hoe ataontsika hoe eloka tsotra na eloka bevava ny zavatra mety mifanaraka amin'ny élection. Ohatra fotsiny hoe ny achat de vote zay dia eloka zay zavatra zay zatra maro samihafa, ndrandray mety misy mandoro ary ny valim-pifidianana ireny dia manana adidy goavana ministera fitsarana, ary ho ataonay anatin'ny tsy fitany lany fa anatin'ny famarinana izany mba hitondra n'izany hoe sécurité sipe eto Madagasikara zany, indrindra fa amin'ny ankatoka ny fifidianana izy. Hoentina vetivety any Tomasina kosa isika mpiaino amin'ity vaovao manaraka ity, satria olana momba ny ady tany manaraka ny lalam-pirenena faharoa izy io zany, da hoe miainga avy any Tomasina dia mahazo ny tanàna ny barikadiny no mivoaka ihany koa miazo ny misy ny oniversite, dia mivily miankavia io zany miazo ny any amin'ny tanàna antsoina hoe Tsara Rivotra, efa any amin'ny commune ambanivohitra Tomasina, commune Tomasina faharoa, misy an'izany toerana izany. Velaratany midadasika 5.5 hektara no tadiavina ho ravana manontolo. Efa tonga tany ny bulldozer sy ireo fitaovana hafa miaraka tamin'ny huissier sy ireo milisy hoy ny tany an-toerana, miaraka amin'ny mpitandro ny filaminana anao ny fandravana tamin'ny dimiora maraina io ny faran'ny herinandro lasa teo, fa tsy tanteraka moa izany satria mafy ny fanoeran'ny mponina tao an-toerana. Efa 30 taona no nipetraka tamin'izany toerana izany ireo olona voalohany tonga tao tany ny agriculture izy ity, ary samy namaritra teo zany ny rehetra. Ny lalàna milaza hoe ny mponina fa izay nanajary sy nipetraka amin'ny toerana nandritra ny fotoana ela no tompony. Amin'izao fotoana izao dia misy milaza fa tompony ny tany. Toy izao arahantsika izao ny fitarainany ilay ramatoa renim-pianakaviana tany an-toerana, mitaraina zany ary manao antso amin'ny fitondram-panjakana. Tsy vitany potena gadrana zay e. Zaho miresaka aketo de efa 30 taona nipitrahako tako, tao nateraka zanako, tao nanagnako zafy ta Mahasara Rivotra io. Mangataka zay andre matofolo mba amonjiano anay, mba amoano i tany io ho tanytany mpanjakany tany io, fa sy tanin'olo tokana magnano hoe lemena zany dedie zany na silvana zany. Eny fa na de mandrobako fananganay azy izy de sy mba magnatoro anay hoe igny procuration afahako mandrobako fanagnana anareo. Ya, didy efa sy fantatetra fahaela tagny andosiny aminay nony zay zany tsy mahay raha, de sady sy atoro anay le raha fa tragnonay robahina, sady mitondra zandarma, mitondra melisy, izany entina androbahana anay amin'ny tanàna misy anay. Amin'ny andro aketo de misy efatra ndraika koa ny samborona ko amin'ny tribunaly akao nandoro tômôbila. Izao ny zalaka efa andro fahalalana fahazavana e, angamba raha misy action abitika ataon'olona de efa hita amin'io telefôna io. Matao eran'izao tontolo izao angamba mahita an'izany. Matao zany sy hitanareo Antananarivo akagny zavatra tsy sisy fandorana tômôbila. De ny samborony zanakanay akao amin'ny andro aketo mbola miandry fisarana fiakatra parke amin'izao ora zao fotoana iresahany io. Magnantso vonjy zay président e, anisan'ny nankasitraka anao zay e, nany tamin'ny toerana misy anay député, nany tamin'ny toerana nisy anay io maire, anao lasitio ny ray aman-dreny ambony de nangasitrana efa ti la fiovana zay de nagnova de tonga plasinaonao. Vonjy zay i dossiernay zany de efa misy olo mitondra jusqu'à akagny. Mangataka koa rô zero mba izerenao anay manokana rô zay Tsara Rivotra. Anao de efa nilaza tagny raha tonga tatamatavy ianao tamin'ny aéroport izereko akaiky anareo, hatramin'izao zay nefa de mbola mizaly. 47 hektara le Tsara Rivotra, fa ny toerana ny toeran tany mpanjakana
de manomboka avy Sararivotra jusqu'à ny Amporo akagny ny len'olona olombisy visy izany titre zany de titre sy mazava por sec farany akagny ya sy mazava feto tamatavy izy mazava fa sy mazava any Antananarivo. Ny toerana dia manakaiky zany ny projet Tanimora ao Toamasina iny lalana mandeha parika dimy izay voalaza teo iny ny tangano resaka ady tany io ny zava-nisy nandritra ny hoe fotoana nikasana andravana tamin'izay fotoana amin'izay saingy tsy tanteraka moa no hoentiny reto mponina ireto hatrany. Ya araka ny tenina re nefa nylaza fa hoe raha ohatra ka tonga amin'ny toerana ane zay de suisosoa ny bile angalane isan'andro tompoko zay ty de sy mavita mitady vola sy mavita magnatra mpianatra noho ny ino mitebiteby lava andeha de sao de voatrongy zegny zavatra mahazo ny aty ty mavita miasa zao amin'ny andro aketo zay fa nanomboka tamin'ny premier novembre de sisy asa vita aketo fa miamby ny tanàna misy ane mangataka zalahy zay mangataka zay vonjezay vonjezay ezy fa mizaly iary efa mikarakara ananjy ajegny nafantarana efa hoe fosika le titranjario a noho ny fikarakarane taratasy io telopolo taona zay tao ary zay nagnamety milaly de zay koa filoham-pirene sy ala ami'ny tany namboarine nazarine zay valonjato izy ndre fesina igny valonjato tafo ambodisaigna Toamasina de commune Toamasina de tsisy taratasy milatsaka amin'ny alina tsisy na raina fa tonga de bile niaraka amin'ny gendarme ray 4-4 niaraka amina inona moa filazan'le wisey melisy maromaro lahy misy eo amin'nyroapolo lahy ngambany de tonga zay vahoaka fa maro nefa mbola samy mbola ampatoriana aby ny sasany mbola tsy navita sakafo maraina mbola maika amonjy fianarana ny mianatra ny mpiasa de ny korontana de noho nietsika ny fokon'olona moa zany somary mbony ray ina ihany ny fokon'olona ao an-tanàna de zay ngambany tsy naharavany trano madama io tamin'ny asabotsy ny hita aloha ny asabotsy araka ny filazanjareo maro ny tsao alefanjareo trano rehetrarehetra anatin'io caro C30 io a esorina daholo fa ny onany madama io aloha esorina aloha satria io zany mise en valeur mipetraka amin'ny toerana io indrindra aloha amin'ny quartier misy anay de raha afaka ozinjareo araka ny filazanjareo manao asa ratsy aminay a de mora mangala an'le madinika kely manodidina an'io madama io ka zany zavatra zany zany raha mba hampitanay amin'ny filoham-pirenena. Rehefa tojo fahasahiranana tahaka amin'izao dia miezaka manakatra na tsy mahafantatra azy ny hoe taratasy ny tany dia meno ny fanazavany ny ireo mpahalalana sy miezaka mamaky an'ilay taratasy momba amin'ny fanana tany ny mponina ny toerana raha tsika tahaka izao ny fomba fandraisan'izy ireo zany ny taratasy momba fanana tany. Inona no tsara ho fantatra amin'ity taninareo eto tsara rivotra? Ny taninay tsara rivotra zany izy io lokatra aketo de mbola tany fanjakana journal officiel de magnambara tany fanjakana izy io article 32-28 maer raha tsy diso azafady a bara TDC da du 19/1968 magnambara izy io fa mbola tany fanjakana ary izany toe mbola amin'ny journal officiel ihany magnambara fa tsy afaka mierina amin'olo tokany io toerana io raha tsy amin'ny alalan'ny gouvernementa nefaka gouvernementa zay nitondra take mbola tsy nagnome alalana ho an'olo tokana manana any tany io de misy certificat de juridique koa zany izy io magnambara tany fa mbola botanika io toerana io jardin botanika de io ihany koa zany tamin'ny 1993 a le nipetraka takoa nomeny agriculture taratasy zany le agriculture mihitsy ny zara taratasy tamin'ny vahoaka ny occupe itany takao de tamin'ny 1993 agriculture nagnome taratasy ho an'olo mipetraka takeo 1997 no nagnano titre ny toerana io zareo de efa nisy vahoaka zany ny occupe ny toerana io 2008 zareo fa tonga takeny hoetritsika
manarana iny fitarainana tany Tomasina ao amin'ny tanàna ny tsara rivotra io Tomasina faharoa manaraka ny lalam-pirenena faharoa iny. Fa fanehokevitra politika kosa nanao antsoavo amin'ny fitondram-panjakana ny antokomony mamba andray fepetra entitra manoloana ny fanokafana ny sisitany mba tsy hatongavana amin'ny troisième vague ny valanaretina coronavirus. Tsapa fa mianorongatra ny valanaretina coronavirus maneran-tany. Noho izany dia nanangana commission d'observation et d'analyse COVID-19 andinika momba ny tsy fampian'ny vaksiny sy ijery ny fomba hahafahan'ny malagasy miatrika izany valanaretina izany ny antokomonima momba ny fivoavan'ny toetrandro manerana izao tontolo izao no antony nivoriana tany Glasgow COP26 dia milaza ny antoko fa efa tao anatin'ny fandaranasan'ny antoko tamin'ny fifidianana loholona sy be ny tanàna farany teo ny mifanaraka amin'ny tanjon'ny fampandrosoana lovain-jafy na ny ODD izany. Noho izany dia tapaka nandritra ny fivoriam-benin'ny antoko ny fananganana komisiona COP26 izay mahafoaka ny olan'ny kiresy ny ahitany any atsimon'ny nosy. Momba ny fifidianana amin'ny taona 2023 indray dia nilaza ny antoko fa efa naharay an'ireo rehetra hitahitany vahoaka ny todika manokana amin'ny filohan'ny nasionaly. Natsangana ihany koa ny komity andinika manokana no momba ny fifidianana 2023 fevrier voalohany nitanterahany antoko monument taorina ny fahafatesan'ny sekretera jeneraly ny antoko Rabearimanana Gabriela ity no tanterahana ity. Izay ny manarana ny fotoanany vaovao marainany radio Antsiva. Tompoko lahy sy tompoko vavy ho anareo izay tsy naraka hatrany am-piandohana dia tsara ihany ny mampafantatra teto fa ny volavolan-dalàna ny feny tetibolam-panjakana ny volebelarin'ny ministra Omaly teny amin'ny antenimiera-pirenena. Ny lafiny sosialy no ipahantoerana amin'ny volam-panjakana satria 13.7 milliards ariary no natokana ho an'ny sosialim-bahoaka amin'ny taona ho avy. 15 milliards kosa ny tetibola ny antenimiera-pirenena teo ary akarana ho lasa 7.7 milliards ariary ary niteraka hafaliana zany ho an'ireo solomavam-bahoaka. Ny fitarainan'ny ireo ray aman-dreny sy ny mponina ao amin'ny tany tsara rivotra Ambodisaina ny Tomasina kommuna ny Tomasina faharoa no narahantsika teo satria tadiavina hotrongisina manontolo ny tanàna 800 tafo. Mametraka ny mandra-peona vetivety tompoko lahy sy tompoko vavy. Ny feon-gazety amin'ny valora aorinan'izay mifandarana sehatra ho an'ny mpiaino.